Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia mbola ankafaliana hatrany indray no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety toetry ny andro amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay toetry ny andro izay raha ho an'ny telo andro manaraka dia somary mibahan-toerana ity rindrin-drahona izay tahantsika ato atsimon'ny nosy ity indrindra fa ho an'ny talata sy ny alarobia moa izay mitoetra tsikelikely kosa ny tsokany amin'izay any amin'ny manodididina ny alakamisy mankany amin'ny zoma any ho any. Vokatr'izay ihany koa somary tsy marin-toerana na izany na izany ary ny atmosfera aty amin'ny afovoantany manontolo iny, somary mandrahondrahona hatrany aloha izany indrindra ny vao maraina aty amin'ny afovoantany ary mety hisy hatrany aloha ny erikerika manify ho an'izay afovoantany izay ny vao maraina sy ny takariva. Hojerentsika ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy izany ny andian-javona na ny zavon-tany amin'iny afovoantany manontolo manontolo. Somary mandrahona kosa aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana sy ny faritra androy aty ary mety arahana tandrifin-drahona manamorona ny morontsiraka. Ahitana orana malefaka hatrany ny morontsiraky ny Analanjirofo sy Antalaha, ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia mbola mijanona ahitana orana tandrifin-drahona aty amin'ny tapany atsimon'ny atsimo andrefana mahazo ny faritra Androy, tapany atsimon'ny faritra Anosy, miakatra aty amin'ny atsimo atsinanana aty. Torak'izany ihany koa ny atin'ny Sava sy aty amin'ny Maroantsetra aty dia misy tandrifin-drahona mandalo. Ny ankoatr'izay hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina ho an'ny talata kosa indray dia manodidina ny 23 eo eo ny aty amin'ny afovoantany, ny ambony indrindra, somary miakatra kely ihany koa ny ambany indrindra, manodidina ny 12 ka hatramin'ny 15 degré celsius. Aty amorontsiraka atsinanana 29 ka hatramin'ny 31 izay maripana ambony indrindra izay, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra ho an'ny rahampitso dia 33 degré celsius any Maevatanàna sy Mahajanga any. Toy ny toetry ny andro ho an'ny alarobia kosa dia mbola mitoetra hatrany ny zavon-tany na ny andian-javona ny vao maraina aty amin'ny afovoan-tany. Misy kosa ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny atsimo atsinanana sy Vatovavy ary Fitovinany aty miakatra aty amin'ny atsinanana faritra atsinanana izy ny tolakandro sy ny tapany atsimon'ny Analanjirofo. Iny somary mandrahondrahona ny ilana atsinanana afovoan-tany ho an'izay tolakandro izay sy ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ankoatr'izay hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana voavinavina dia 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany izay somary miakatra kely ihany raha oharina amin'ny talata. Ny aty amorontsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius raha toa ka 27 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra dia 35 degré celsius aty Maevatanàna aty, 34 kosa Mahajanga. Amaranana izay toetry ny andro izay dia ho an'ny alakamisy, tontolo andro alakamisy dia misy hatrany aloha mandrahona, mety arahana tandrifin-drahona hatrany aty amin'ny Analanjirofo sy ny faritra aty amin'ny Antalaha aty. Somary mandrahondrahona ny morontsiraka atsinanan'ny nosy manontolo iny, mandrahondrahona ihany koa aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky sy Miandrivazo iny izay mety arahana tandrifin-drahona kely ny alina, mpandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana voavinavina ho an'ny alakamisy dia 24 ka hatramin'ny 25 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Ny maripana ambany indrindra no ahitana fidinany hatrany amin'ny 9 aty amin'ny Vakinankaratra. Aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 28 eo eo ny ambony indrindra, morontsiraka andrefana 27 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Mafana indrindra dia 34 degré celsius Maevatanàna sy Mahajanga no ahitana izay. Mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany moa hanaraka ny fandaharana misy fetrika dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.